Fandarana ambarao amin'izao alarobia toandro izao anterina ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy. Amin'ny teny UTR ny vahiny eto amin'ny fandarana ambarao eto amin'ny Alliance 92, ny mpandrindra teknika ny etsika roy amin'ny alalan'Andriamatoa Andriamoraniaina ary Jaona. Miarabanao ny fandarana ambarao ary makasitraka makatelina amin'izao fanekenao ny fanasana ivahiny eto amin'ny fandarana izao. Miarabantsika mpanao gazety eto amin'ny fandarana andarao, miarabantsika teknisiana rehetra ary miaraba ny mpiaino ny fandarana ambarao ihany koa. Anomboantsika ny resadresaka ny makasika nyity resaka lalam-pifidianana ity, anisan'ny rangory fototry ny hafa raha zay ny azo lazana azy mahatonga an'izao toedaram-pirenena izao. Meloa zany anefa raha jerena maimaika de vitsy ihany ny olona mahalala hoe inona moa zany le tena, satria anareo anisan'ny manohitra ny olona lalam-pifidianana io, afaka manome ohatra anatina fotoana vitsivitsy ve ianao ny hoe inona ny tsy mampety ny olona lalam-pifidianana io, satria na ny solombavim-bahoaka na anareo anivon'ny fiarahamonim-pirenena moa zany tsy mbola nisy tena hoe fanazavana amin'ny tsipiriany na ampahany aza ny hoe tsy mampety na ny lefiko amin'ny olona lalam-pifidianana io. Misaotra anao amin'izay fanontaniana izay, tena zava-dehibe izay. Ny lesiko amin'ny lalam-pifidianana zany araka an'ireo tolo-kevitra izay efa natolotray hoentina teo anivon'ny governemanta sy ny mpamola volan'ny lalàna ary teo anivon'ny antenimiera-pirenena moa zany mba ho fanatsarana ny lalam-pifidianana dia misy lafiny maromaro. Ny lafiny iray ngeda-be voalohany indrindra dia ny tsy fanajana ny lalam-panorenana eo amin'ny fanomezana ny fahaleovantena ny seni zany izay voasorotra hikarakara ny fifidianana. Misy andininy maromaro ao izay tokony andraikitry ny seni ranoray ireo andininy ireo voasorotra azy hoe mahaleo tena amin'ny fitantanana ny fitantanana fifidianana, nefa mbola salivan'ny governemanta indray ireo andininy maromaro ireo, ny fanaovana ny liste elektoral, ny fanaovana ny karatra elektoral ohatrany, mbola misy andraikitra salivanina eo amin'izay fanatanterahan'izay zay hitana hoe ngeda-be eo amin'ny fametrahana n'ilay fifidianana ekeny rehetra sy hoe milamina tsy hijabajabahany ao anatin'ny fahaleovantena ny seni anankiray zay. Ny faharoa ny tsy fahafahan'ny olona rehetrarehetra zay tokony hifidy tena mandray anjara malalaka amin'ny fifidianana. Misy zavatra anankiroa tena ngeda-be hitanay hoe mahatonga an'izay tena anankiray aloha le fisoratana ao anatin'ilay lista elektoral zay fo ihany ny fony fotoana hahafahana manatanteraka azy, satria vorovolana ihany raha tena ao anatin'ny taona anankiray zany no tena hahafahana manao an'izay, nefa irovolana io amin'ny fotoam-pahavaratra, amin'ny fotoanany orana, amin'ny fotoanany maitsoahatra izay tsy hahafahan'ny olona indrindrindra ny any ambany vohitra tena misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana. Dia maromaro zany ny olona tokony soratra anatin'ny lisy mpifidianana manjary tsy voatsoratra. Dia nanao sosokevitra izay ohatrany ny anokafana ny olisitra ny fifidianana io indray amin'ny volana Jolay ohatrany mba hahafahan'ireo olona izay tsy voasoratra tamin'ny volana Desambra sy ny Janoary mbola miditra ao anatin'ilay lisy mpifidianana ka ho afaka mifidy ohatrany rehefa tonga ny fifidianana amin'ny volana Novambra. Aotran'izany zany toko hoe fanenana ny zon'ny olona tokony hifidy nefa tsy afaka mifidy izy, ary misy tanora maro zay teraka teo amin'ny faran'ny volana Janoary zany ka hatrany amin'ny volana Novambra manjary tsy afaka tena andray anjara mifidy. Fa ny faharoa manarakaraka an'izay koa ny fahafoezan'ilay fampilevakevitra. Ny firenentsika midadasika, ny toerana ny lalana eto amintsika somary manahirana ny hahafahan'ireo mpilaporotsaka ofidiana mandresy lahatra ny olona, ka hahafahan'le olona tena manana safidy mijery ny tombontsoany zany tsy mety raha ohatra ka foy loatra ny fotoana hahafahan'ireo toko hoe mpilatsaka ofidiana maneho ny heviny amin'ny fitantahana ny firenena. Mba olay hevitra zany no ifidianan'ny olona ny mpilatsaka ofidiana anankiray fa tsy noho ny anarany fotsiny nona noho izy efa eo anatin'ny fitondrana ohatrany. Dia izay ny angatana ohatra ny fanalavana ny kampagne elektoral raharay volana izy ho an'ny filoham-pirenena mba ho lasa telo volana. Fa isan'ny anankiray ihany koa ny fametrahana lalàna ifehezana ny pré-campagne na lay amin'izao tsika fotoana izao zantsika dia efa mahita ohatra hoe samy manao propagande daholy ny kandida rehetrarehetra. Fa rehefa tsy voafehizay fotoana izay dia manjary samy manao n'izay tiany atao ary io ndraindray mampiteraka ny korotana sy ny fampiatsiana eo amin'ireo mpifampiandany na ireo fifanohitra eo amin'ny fifidianana. Zany zany le zavatra tokony hatsaraintsika ao anatin'ilay lalàna ary tokony hitondra tadiavana vaholana. Eo amin'iray ho ady kotra ohatra amin'ny ady amin'ny fampiasana vola be izay hitantsika fa tsy tokontsy foroana mandritra an'ireo fifidianana, ary ndray mahamenatra le izy satria
ny olona ho anatin'ny fahantrana tanteraka nefa ireo mpanao politika amin'lasaka ofitiana manaparitaka volabe tsy fantatra hoe avy aiza ny afany avian'ireo volabe ireo amin'ny fomba ahoana ny nazonan'ireo ary rehefa ampiasain'ireo na avy aiza dia inona ny mety ho tambiny amin'izay fampiasana volabe mandritra ny fotoana fampelezan-kevitra izay ireny ataoko hoe fifehezana an'ireny zany mbola tsy ampy ao anatin'ny lalàna io satria apetraka fotsiny hoe tokony hanana kaonty mitokana ary tokony azo arahamaso ilay kaonty mitokana eo amin'ny fampelezan-kevitra sy eo amin'ny antoko politika fa ny olona manara-maso azy dia mbola tsy ampy aminay fa tokony idirany ohatrany ny birao misahana amin'ny ady amin'nykolokolo tokony idirany birao misahana amin'ny ady amin'ny famatsiam-bola ary tokony idirany ireo firaisamonim-pirenena izay miantsehatra eo amin'ny mangarahara ny fitantahana ny vola sy ny tetibola. Izany rehetrarehetra izany mba hahafahantsika mahana amin'izay fifidianana tena milamina madio mitondra any amin'ny filaminana sy ny fahalemana ary hoe olomboafidy tena hitondra ny firenena ao anatin'ny fanjakana tsara tantana sy hamoaka ny firenena ao amin'izao fanatrana lalina misy azy zao no ho tonga eo. Misy andininy pitsopitso ny be deaibe zany ao tokony atsaraina fa reo efatra ireo dia hevitraka fieritretiko hoe ohatra anankiray hahafahantsika ny teny hoe mbola betsaka ny tsotitomombana ao anatiny. Hona tsy voalazana teo mety misy fanolihana kadida akolaka av eo anatin'io lalàna io Ny navantana na ankolaka satria ohatra ny hoe alay bulletin numéro 3 numéro 2 zao nyeritreretintsika ataon'izay amin'ny firaisamonim-pirenena roa io ohatra ny dia mametraka hoe alao le ay bulletin numéro 3 no ampiasaina satria iny no azony alain'ny kandida ao anatin'le izy dia misy antony be deaibe moa zany amin'le hoe bulletin numéro 2 no sosiana atao anatiny izy no tiakendrena amin'izay itsika efa samy afaka mamaly aneritreritra fa ny tsara dia ny hafahana mamoneo mametraka zany filaminana ka hafahan'ireo izay mananeritreritra ny tondra ny firenena ilatsaka ankalalahana hafahany sady vahoaka indrindraindrindra mahana safidy ankalalahana ihany koa tena misafidy ny ompitarika azy eto amin'ity firenena malagasy ty. Ianao moa teo ny resaka hoe nitondra ny tolo-kevitra ihany koa nareo tao anatin'io lalam-pifidianana io tsy nyraisiny zany aminareo inona ny mety hoe antony zay ny antony tsara ihany ny any amin'ny governemanta no anontaniana azy fa ny fehiveranay azy dia satria samy manao kajikajy politika daholo moa zany mazava ho azy amin'ilay fotoana tahakan'izao hoe inona ny mety azona tombon-dahany amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ka amin'ny inona ny mety azoko tombon-dahany amin'ny fametrahana ny lalàna ary io tsy hoe zava-baovao tamin'ity fitondrana ity ihany fa na tamin'ireo mpitondra teo aloha izay mitsikera n'ity lalàna ity amin'izao fotoana izao dia tsara ny manamarika efa nanana fotoana reo mpitondra teo aloha ireo na hafahana ihany koa nametraka lalàna tena hoe mifandraika amin'ny tombontsoan'ny malagasy tokony hoe efa nahavaly an'izao zavatra izao fa tsy nataony koa izay tamin'izy nandritra teo amin'ny fitondrana fa satria samy mikendry kely an'izay tombontsoa izay hoe raha ity ny lalàna dia metimety amiko koa ty dia izaho no mety na ny antokoko no mety ho lany betsaka ao anatin'ny fitondrana ny solombavam-bahoaka ohatrany dia samy miezaka mametraka n'ilay tombontsoa kely ny tena sy ny antoko ao anatin'ilay lalàna amboarina zany zay ty amin'ny firaisamonim-pirenena zany satria misy an'izao ataoko hoe zavatra miseho zao zay ohatrany hoe tsy mety ny fijerintsika azy nefa ihany koa nefany ohatrany hoe opportunité hahafahantsika tena miteny amin'izay hoe tsy mety le mijery n'la tombontsoa manokany tena tsy mety le mijery n'la tombontsoa manokany ny tokony tena fa aleo mba ny tombontsoan'ny malagasy 5020 tapitrisa ny jerena dia mamboatra lalàna ifanarahana tsara ahafahana mandamina ny fifidianana ahafahana mahana fifidianana milamina ary ahafahana mahana mpitondra ekeny rehetra dia miezaka samy mandrainy andraiky ny rehefa avy eo rehefa lany ny mpitondra dia mitondra n'ilay fitondrana ao amin'ny fomba demokratika tanteraka ary manome sehatra an'ireo izay tsy lany ampisehony heviny amin'ny alalan'ny fanoerana ary afaka miaino ihany koa mandritra n'izay fotoana izay ireo izay tsy lany kosa tena mandrainy andraikiny amin'ny mampanohitra azy mba hahafahany manome sosokevitra na mahafahany manome
ihany koa fanoerana an'ireo hevitra sy mety hitondrana ny lay firenena mandritra ny fotoana anankiray. Ilay dimy taona ane a misy fotoana tanterahana azy na folo taona le voasorontsika ao anatin'ilay ao anatin'le lalam-panorerana zay misy amin'izao fotoana izao dia tsara fontsika zany a no miaina ao anatin'izay hoe mba lalàna ahafahana miasa ihany na iza na iza ny olany a amin'io a fitondrana io. Vozina betsaka amin'izao fotoana izao a ny hoe firosoana amin'ny fifanatonana fifampiresahana aminareo, iza ny tokony anelanelana an'izay a nareo anivo ny antsika roa ve ho mpandray anjara? Zay eto amin'ny hetrika roa aloha taorinan'ilay falandresaka gazety nataonay a dia napa-kevitra ny andray anjara satria mieritreritra zay hoe manana didy a amin'ny fandraisana anjara amin'ny famoahana nyity firenentsika ity amin'ilay fanomboana krizy zay tady hitranga amin'izao fotoana izao dia mieritreritra zay a ny fampiresaka amin'ireo mpiara-miombinantoka rehetrarehetra na io a mpiatsehatra eto amin'ny tany malagasy a na io koa mpiara-miasa fianofelany zany mba hahafahantsika zany a manan'izay sehatra fampiresahany zay a ka tena samy a manana n'ilay a hitsipo hifampiresaka hamoanan'ity firenena ity amin'izao a zavatra misy atsika izao. Inona no anjara andraikitra amin'izay fotoana izay a io dia arakaraky ny fampiresahana amin'ireo mpiatsehatra rehetrarehetra ihany inona no mety hotolokevitra fa nytolokevitra y mazava ho azy a dia ny fanamorana ny aty hevitra eo amin'ireo anklafy rehetra na io a mpanao politika na io firaisamonim-pirenena na io a ny fitondrana na io a reo amin'ny institution zay natokana andamina ny resaka tahaka an'izao tokony fa ny komite ny fampiavanam-pirenena mba hahafahantsika mikondo miaraka zany a mba hita vahaolana miaraka amin'ilay lalàna ny fifidianana sy amin'ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny ankapobeny mihitsy. Onoa raha zay voalazanao zay mety ho tonga amin'ny hoe famerenana fandiniana n'ilay lalàm-pifidianana ve zany? Raha ny tokony ho izy alohany a raha tiatsika na lalàna mpifidianana tena mitondra any amin'izay fifidianana akeny rehetrazay a dia eritreretinay ty metsika roy a tokony hiverenana hifampidiana izy io ary nandritra ny fiaonay tamin'ny komity raisan'ireo ministena maromaro sy ny gouvernementa moa dia efa tsinitsaritra zay nitenin'izay hoe alohany andehanany ity any amin'ny anteny miera-pirenena aleo asoina ny fampiatsoana amin'ny mpiantsehitra rehetrarehetra ara-politika sy ny ara-tsosialy a ara-ekonomika eto Madagasikara mba hahafahantsika mifanaika amina lalàna anankiray a ifanarany rehetra. Marina fa sarosarotra ny mahazo azy a nefa tsy maintsy manao an'izay effort zay tsika mba hahafahantsika zany a mametraka anzay a amin'izay a fitondrana matotra ka hanala amin'ity firenentsika ity amin'izao a fantrana lalina misy azy zao. Manoloanan'izao toetra raha zao hoe ho anareo anivon'ny hetsika roy a inona ny tokony ho anjara toera ny mpitondra ny gouvernementa inona ny tokony ho toerana isy ny mpanohitra? Raha amin'izao aloha zany a amin'ny toerana misy atsika manolonan'izao raharaha zao a dia samy tokony analefaka ny ampo manokany daholy a ny mpiantsehitra ara-politika na ny mpiantsehitra hafa koa raha zany a samy a tokony analefaka ny ampo mety anana ny tena fa samy tokony hijery an'ilay tombontsoa manokana ny firenena ny tombontsoany olom-pirenena zay a raha ireo a roapolo tapitrisa mahery zay fo anatin'ny fanatrana amin'izao fotoana izao no mbola apitsika krizy vaovao indray na dia ray volana roa volana telo volana fotsiny ary a dia tena ho latsaka ao anatina fanatrana lalina ary ny tena loza amin'ireny fotoana ireny dia manjary a misy fanararaotany hafa ao anatin'ilay a fotoana natanterahana n'ilay a krizy ohatra ny hoe mety ho lasa daholo indray a ny arem-pirenena rehetrarehetra rehefa mandritra maharitraritra ny krizy satria misy foana ny olona ezaka nararoatra an'izay a na olona vita toerana io a na mazava ho azy a ny olona avy any velany a nararoatra an'izay dia vao maikitsika ao anatin'ny latsaka ao anatin'ny firenena ao anatin'ny fanatrana tanteraka dia ny andraikitry ny gouvernementa sy ny mpitondra zany a dia ny mipetraka eo amin'ny ray aman-dreny azy aloha satria mbola izy ny eo amin'izao fotoana izao a ka mampiantso a ary vonona ny fampiantso a vonona ny ady hevitra hitondrana vahaolana ifanarahany rehetra ao anatin'izay. Ny andraikitry mpanohitra koa dia tsy tokony hisirisiry mazava ho azy a amin'ny hoe satria tsika efa natarika olona be diaibe a dia andao taritina any amin'ny ataoko hoe fitondranany firenenany krizy amin'izay ity fa tokony heritreritra foana hoe ahoana ny hahafahantsika mametraka n'ilay fambidasa toerana eo amin'ny fitondrana amin'ny fomba ara-demokratika sy manaraka ny lalàm-panorenana satria rehefa manana
mpitondra politika zany tsika izay mieritreritra hoe tsy boty fahefana mandritry ny fotoana maharitra ny fanao ny andraikitrako mandritra an'izay fotoana mahalany ah dia afaka misy malagasy hafa indray manolo ary efa aveo manao an'iny andraikitra iny a dia afaka miovy teo tsaina io fa ny mavoatsy ny mpitondra politika antsika mieritreritra hoe iza rery any a no afaka mitondra nyity firenenyity dia tehijanona eo mandritry ny fotoana maharitra na ny antokoko rery any a no afaka manatanteraka an'izay nefa tsika mahafantatra fa anao anatin'ny fianakaviana anankiray ara mazava ho azy a misy ny talenta maro samihafa zay afaka mamoaka ny fianakaviana anankiray ao anatin'izay a zavatra manamihirana misy azy dia toy iandro ohatran'izay ihany koa ny firenena ao anatin'ny firenena marina fa mety misy ny tsy fivadikevitra misy ny antoko samihafa zay tena ilaina ny tsy fitokevitra amin'ny antoko samihafa fa afaka hifandimbiasana tsara ny fitantanana ny firenena dia samy mampandroso amin'ny fotoana izay mahatonga azy eo amin'ny fitondrana raha ny atramin'izao mitatao vovonana mahery ifampiresantsika izao a mbola tsy namoaka ny heviny moa zany hoe mifanaraka na tsy amin'ny lalam-panorenana io volavolan-dalana io ny anivon'ny ACC ho anareo misy afatra na hoe ny tokony anjara tera ny ACC manoloana n'io lalam-pifidianana io ny ACC moa zany a ny fitaranavy momba ny lalam-panorenana dia mijery mazava ho azy an'izay a hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ve a ilay a lalàna anankiray fa isan'ny zavatra angedabe a mieritreretina hoe tokony jerevan'ny fitsarana avo a ny fomba nentina na natanterahana ny fifidiahana sy nanamboarana ny lalalàna ihany koa satria ny asan'ny fitsarana avo ny lalam-pandrenana mazava ho azy mijery ny lalam-pandrenana dia lalam-pandrenana antsika migarantira an'le hoe tokony tombontsoa manokana sy ny tombontsoa ambony ny firenena sy ny mazava ho azy any sy ny olom-pirenena no mirafitra ao anatin'izay lalàna hitantanana an'la firenena dia na izay fomba fijery izay zany dia afaka hijerefana hoe mety hanaraka n'ilay tombontsoa ambonin'ny firenena sy ny tombontsoa ambonin'ilay vahoaka malagasy rehetrarehetra ve a ilay lalàna anankiray izay entina ataoko hoe hoentina ho validena eo anivon'ny ACC noho izany a izay manentana ny ACC zany ny fitsaravomolona lalam-panorenana mba andrainy andraikiny ankalalahana amin'ny fahaleovantena tanteraka ary amin'ny fijerena ny tombontsoa ambonin'ny firenena sy tombontsoa ambonin'ny vahoaka malagasy iray manontolo fa tsy sanatriavina hoe ny fanapaha-kevitra raisin'ireo a izay a itreretina hoe vovonana edin'ny lohana eto amintsika ao anatin'ny fitsarana afy ny lalam-panorenana ny voamaika indray a ampitombo na ampikatso ny firenena ao anatin'ny krisy a lalina mandritry ny fotoana maharitraritra dia manentan'izay a mba hanana fahendrena tanteraka zany a ireo a mpitsara ao anatin'ny fitsarana afy ny lalam-panorenana ary asa amin'ny andraikitra zay fanome ny firenena azy a ankalalahana sy eo amin'izay fieritreretana ny tombontsoa ambonin'ny firenena sy ny olom-pirenena izay onoa raha miainga amin'izao zava-misy teo da raha zao mety ho tratra ihany ve ny fifidianana amin'ny taona valo ambe folo sy roa arivo ty raha amin'ny zavatra misy amintsika amin'izao fotoana izao aloha tokony mbola ho tratratsika tokony mbola hotratsatsika raha ny fieritreretana ety amin'ny atsika roa iazy naverina odiniana na overina odiniana raha ny lalàna satria zay no natonga anay a tany amin'ny volana oktobra tany hoany a tamin'ny taona manatirehetrarehetra iny a dia efa nieritreritra n'le sosokevitra ho inona ny azo tsaraina zany hoe efa misy outil be deaibe zany a na fitaovana be deaibe ahafahany rehetrarehetra miainga hoe retoka la zavatra azo tsaraina reto la zavatra tokony hatsaraina dia afaka aingakaingana letsy zany hoe tsy miainga amina zavatra tsy misy tsika fa miainga amina zavatra efa misy tolokevitra dia ifanarana reo tolokevitra ireo a dia afaka mandroamanana lalam-pifidianana ekeny rehetra dia avy eo amijery hoe ahoana ny fomba nantanterahana azy a etretinay hoe rehefa samy mahana ny hitsipo ananana an'izay la fifitianan'izay ho tanteraka amin'itya faran'ny taonyity tsika rehetrarehetra ny indrindraindrindra ny mpikatro karapolitika zay a efa maika ihany koa zany a mba ho tonga eo amin'ny fitondrana ekeny rehetra dia tretinay hoe trahazo tratrarina tsara lay a taty misy amin'izao fotoana izao milohan'ny afatra ho an'ny sehatra rehetra avy amin'ny etsika roy a inona ny lesona azo tsoahana manoloana n'izao toedraraha-pirenena izao ny lesona azo tsoahana angambany dia ny zava-dehibe hoe samy mandray andraikiny a ny mpikatroka rehetrarehetra eto amin'ity firenena ity samy mandray andraikiny a ary a tokony mahay a mifampiaino na tsy mitovy ara ny hevitra tokony a mahay a mifampiaino
Rehefa ianao no tonga eo amin'ny fitondrana dia raisinao ny andraikitra amin'ny fahantanterana an'ireo programmanasa sy ireo lokaloka izay nomenao ny olona ny fidy anao ary tena zava-dehibe izay hoe ity ny lokaloka nataoko tamin'ny mpifidy ary nandaniany olom-pirenena dia tanterahako atsaka ny siandavana ny lokaloka sy nandaniana an'ilay kandida anankiray iny. Rehefa tonga eo amin'ny fitondrana koa ianao dia tokony hanana feo sofina mahay miaino ny ireo izay nifaninana taminao ka mety ho lasa mpanohitra. Zay azonao raisina tsara ny hevitra hahafahanao manatsara zany ny fomba fiasanao anatin'izay fa tsy hoe rehefa misy lasa mpanohitra miteny dia esana itiana daholo zay sehatra azo itenenany mpanohitra rehetrarehetra zay tsy mitovitra hevitra ala-politika aminao. Ny hevitra anankiray hitako hoe ngedabe dia ny fahafiasany hainao manjerym-panjakana mikalalana amin'izay sy tena mamaly ny ihany koa ny filan'ny vahoaka satria ireny koa mantsy sehatra azo ny rehetrarehetra ampiasaina tokony haneho kevitra dia rehefa tsy misokatra amin'ny rehetrarehetra ireny sehatra ireny dia manjary mitady sehatra hafa ho tony any an-dalambe zany ny mpisehatra hafa hitenenana rehefa te hamoaka hevitra izy. Zay zany zavatra ngedabe tokony apetrakitsika ary zahay moa atao amin'ny firaisamonim-pirenena ny ady ataoko hoe kelikely feo ihany ary dia miezaka izay mba miteniny hevitra zay enina eny amin'ny vahoaka isan-karazany eny amin'ny eny fotony eny ka mangataka izay ombireo mpiatsehatra pôlitika rehetrarehetra mba afaka hifampiaino aminay firaisamonim-pirenena ihany koa satria raha maromaro tamin'ireo sosokevitra zay efa ny adiny hevitra tamin'ireo mpanao pôlitika sy ny antoko pôlitika rehetrarehetra tany amin'ny Tom Colbert tany amin'ny centre Rupreo no mba nyraisina sy ny adikevitra dia mety tsy tonga amin'izao zavatra misy izao tsika hoe tsy ekeny rehetra mihitsy ilay lalàna entina hitantahana ny fifidianana dia izay fahaizana amin'ny fampiaino izay sy samy mandrainy andraikiny amin'ny tandrisy azy izay zany isan'ny lesona be dehibe. Ny lesona anankiray ho antsika vahoaka sy olom-pirenena tsotra zany dia tokony ho haintsika ny manavaka an'ireo fanehoan-kevitra politika izay tena hamaly ny filantsika sy ny tombontsoantsika mandritry ny fotoana maharitra fa tsy mandritry ny fotoana fohy. Indraindray ny vahoaka rehefa sendra ny zavatsara ohatra an'izao dia lasa mijery ny anio ihany amin'io misy manome vola ray alina ariary amin'io misy manome vola roa alina ariary dia nefa rehefa avy eo ao anatin'ny toy ny taona manaraka na ao anatin'ny roa taona na telo taona manaraka tena voararaotra ao anatin'ny fantrana lalina dia tokony hiara isaintsika vahoaka zany mba hahafahantsika manavaka tsara ny hevitra ara-politika sy ny lalana ara-politika tokony hitondrana an'ity firenena ity mamaly ny tombontsiantsika vahoaka. Aza dia taitaitra loatra amin'ny zavatra rehetrarehetra izay mety miseho fa mahana fomba fijery mahitsy malalaka kokoa zany ahafahantsika vahoaka mijery ny tombontsoa manoka antsika ary ahafahantsika manampy an'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra na ara-politika izy na ara-panjakana mba hamaly an'izay tombontsoa antsika izay. Ohatrany efa voalazanao anatin'izay lesona azo tsoana zay mety ho afatra ampitaina amin'ny mpiainsy mpanaraka ny fandarana. Ny mpiainsy mpanaraka ny fandarana dia ny teninay moa zany dia mazava ho azy isika rehetrarehetra ao anatin'ny zavatsarotra salamin'izao dia tena ao anatin'ny hetsi-po tanteraka ary izahay manokana ohatra ny teo ny manoloana an'ireo izay ny aram-boina dia tena malahelo ary ny mazava ho azy mitondra fampiononana ho andreo izay ny aram-boina nefa reny rehetrarehetra ireny ahafahatsantsika ihany koa zany mijery hoe aiza no mety misy ny tombontsoantsika vahoaka satria misy tombontsoantsika vahoaka ny fanatrehana nyireo hetsika isan-karazany nefa misy tombontsoantsika vahoaka indrindra indrindra ho anay ety amintsika roa ny fiandrasana ny fifidianana amin'ny fanovanany tia fitondrana fanovana fandimbiasa toerana amin'ny alalan'ny fifidianana irery ihany izay ihany no hafahantsika mivoaka ao anatin'ny izao krizy izao ary hafahantsika mahana mpitondra afaka mahana fandarana asa tena mieritreritra ny fampandrosoana ny Madagasikara sy ny fitsoroany izany hoe fanjakana tsaratantana sy ara-demokratika eto Madagasikara izany. Isaorana ianao Andriamatoa Andriamoraniaina arjona ny vahiny teto amin'ny fandarana zany hoe mpandrindra teknika nonivon'ny hetsika roa moa ny tenany makasitraka anao tamin'izao fandarana izao. Makasitraka anakireo ihany koa dia misaotra indrindra tompoko misaotra antsika ny aina mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny fotoana manaraka andrary ny fandarana ambarao veloma tompoko.